Efa tonga eny amin'ny fokontany avokoa ny taratasy ketra taona 13/8 amin'izao fotoana izao. Ho an'ny fokontany ny fifio manokana, efa misy amin'ireo taratasy ketra no efa voazara any amin'ny tompony. Mbola maro kosa no tavela ao amin'ny fokontany ka iantsoana izay rehetra mbola tsy nahazo izany. Manentana antsika ihany koa mikasika ny hetra, satria ny hetra io no ataoko hoe mba hahafahantsika manao an'izay mety ety anatin'ny kômina. Avy amin'ny hetra no fahatsika manao izay rehetrarehetra azotsika atao. Raha misy atrangatahntsika dia tsy maintsy ny hetra ny voalohany afaka mamino an'izay, koa entanasika rehetrarehetra mba haka ny hetra an-tranony zay efa misy mizara no efa voazara ny sasany, nefa ny mbola tsy voazara dia mba alao, efa misy mpizara azy ihany. Ary manarak'izay dia efa ao any amin'ny trésoro, satria raha ohatra ka alainao izy dia vorinao tsisy dikan'izay, fa efa ao any amin'ny trésora zay manambara fa nandoa hetra ianao. Zay ny zavatra azo apetraka mikasika n'iny hetra iny a, fa dia manentana mandrakariva zay a ho an'ny vahoaka rehetrarehetra mba samy antohan'izay hetra zay a, tsy isam-bolana fa isan-taona. Ary amin'izao fotoana zao dia efa misy voazara, ary mbola misy ihany koa ny tsy voazara, fa dia samy maka ny azy amin'ny tompony andraikitra. Ity taratasy kehitra ity dia aloha mivantana eny amin'ny tahirim-bola mpanjakana na ny trésor eto amintsika. Amin'ny alalan'ny fandoavan-kehitra mantsy no ahafahana mampandroso sy manao ny fotodrafitrasa iray eto amin'ny tanàna izay misy antsika.